Laha tsara be laha e. Manakory aby anreo am faritry Toamasina jiaby igny. Za zany niany hikorana bitika mahakasiky tamboho raika aman-tsena i Mikaelisy Kamy Ndiamahazo tsy. Korana bitika zaho am maha olo avy Toamasina ny tegnako a. De faharoa magnaraka an'izany efa fantan'olo jiaby à Madagascar fantan'ny gasy jiaby amin'ny maha influenceur anahy be olo mizaha raha zakeko be olo miteny raha zakeko ary zareo mpitondra mihitsy ny tegna mizaha aketo ino raha zakeko eto isan'andro de zany mahatonga anah andray anjara amle raha tsy afaka hibodika fogna zany antegna hizaha fogna hoe misy raha mahazo tamoko raiky aman-tegna De antegna mizaha foagna nefa antegna afaka mizaka mi. Zegny no mahatonga anah zany niany mba handray fitahiana mikasika anle raha. Le raha moa zany de efa hitantsena jiaby fa tsy rariny le fandehan-draha satria voalohany indrindra mpagnano gazety i Mikaelisy. Mpagnano gazety izy, magnano ny asany izy, mitantara ny raha misy, mizaka an'izegny raha marina. Zegny asa mpanao gazety. Ka mpagnano gazety zany eran-tany tsy azo sambosamborina fahatany am fagnanovany gazety satria misy ny fenitra miaro ny mpanao gazety fa am tany dictature no misy fanamborana mpanao gazety. Amin'ny tany tsy magnaja ny droit de l'homme no misy fisamborana mpanao gazety. Igny aloha ka raiky igny. Fa raha mankany zegny ny tsy maharary an'le raha de le raha zakeny hitazomana ananjy, i raha zakeny agnanovana fanadihadiana ananjy de raha tsy tokony Hoe mifohaza Toamasina, izany ma rô de eritreretina hoe appel à la rebellion sa tsy haiko ino agnanaovanjareo an'izany fa ino ma igny ho azavaiko aminareo mi hoe ino zany tegna antony ay zegny fa rô tsy marary le raha fahatelo fagnaraka fahatelo magnaraka an'izany a de nagnino ary ka andesina Antananarivo akagny le olona A Tamatave koa ma zany tsisy gendarme, tsisy olo manam-pahefana ma a Toamasina koa, tsisy tsisy dikany zany angamba ny hoe na ny zandary na ny manam-pahefana na ny ino moa zany ny mpagnano lalàna a Toamasina koa fa zareo Antananarivo akagny mi ino moa igny zany Maera zareo Antananarivo akagny mi ny managna fahefana amizegny raha jiaby mandalo amin'ny Madagascar aty. Ka zany mahatonga hoe tsy rariny le raha. Zegny le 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 fandehany. De ny tegna marina amin'io zany an, hery famoretana le raha. Izy io tsy hoe le ny rano zakeny loatra no tegna isamboran-jareo ananjy an, fa igny karazagna excuse foagna igny, motif foagna igny afahana manambotra anazy satria efa tsy tian-jareo fa ela i raha koranin'ny zalahy io satria Fantanjareo fa raha marina raha zaken'ny zalahy io a, avy akeo koa efa matongely anjareo izy mizaka raha isan'andro mitatitaty raha isan'andro fa matongely anjareo fa nandigny zareo niambigny niambina kendritohina foagna zareo amin'ny hoe aha mifohaza Toamasina miambina kendritohina miaragna raha anamborana anazy a de fantanareo anareo mieritreritra hoe aha zareo akagny dia hery famoretana zareo akagny de tsisy mahazo mizaka se tsy ary Ny dikan'io an, fatahorana. Fatahorana ny an'ny fitondrana ankeo an. Nareo mieritreritra aha, azalahy dia aha dia tsy mitsitsy fa izay mizaka dia samborina, samborina, samborina. Ino moa antony anamborana olona jiaby izay izay mizaka raha? Fa io efa paranoia io. Paranoia io, atahorana hoe vao misy raha mitsimoka dia tonga dia potehina. Vao misy rano mitsimoka dia tonga dia potehina satria matahotra zareo. Antsena koa mieritreritra hoe aha aleo dia tsy mizaka, aleo dia miforiporitra aketo fa vintan-draha raha ny fitondrany tsy. Ah, zay olona vao mizaka bitika aloha dia fagnana dia matahotra aby olo jiaby. Kinianjareo atao se ny atahoran'olo jiaby satria zareo no tegna matahotra. Ay, raha ohatra mizaky Mikaelisy hoe aha mifohaza ireo Tamatave. Matahotra an'ireo Tamatave hifoha ny fanjakana mahatonga anazy hanambotra an'i Mikaelisy fa tsy hoe masahy be zareo amin'le raha. De ino ny antony tsy tanany anazy a Tamatave koa? Ny antony tsy tanany anazy a Tamatave koa satria fantanjareo. Ny raha mety ahazo anjareo raha ohatra ka nitanina Tamatave koa zalahy igny. Aleonjareo alefa akagny, agny lavidavitra akagny, akagny inona igny zany mety olona raika roe foana afaka mangananjy akagny. Fa raha Toamasina koa ny tanana igny an, zaho an, matoky zaho fa tsy karan'igny fandehany. Matoky zaho fa tegna nifoha marina ny olona avy Toamasina. De ino koa ma raha tiako zakena. Ny raha tokony ho izy zany an, ny raha angatahina, raha angatahiko amin'ny fanjakana, na angatahiko koa amin'ny samy antsena avy Tamatave an, de tokony hilaminana le raha, fa raha ohatra ka miziriziry fanjakana amin'ny raha io an, de tsisy tombotsoa na injovy na injovy na ny andaniny na ny ankilany an, zany tsisy azo tombotsoa amin'io. Mety vitanjareo anie ny any e, tananjareo anie zalahy igny akagny e. Ay, amoahany didim-pitsarana zegny raha jiaby jiaby akagny, fa igny a de bombe à retardement igny, bombe à retardement igny, i i olona avy any Tamatave na olona gasy jiaby tsy mizaka akeo anie rô ka fantanjareo anie le raha e, malahelo anie gasy e, vignitra anie gasy amy raha mandalo à Madagascar akao, amina fahantrana tombo loatra io, amina fijaliana. Ary zany mihitsy raha zaken'i ino moa raha zaken'i Michaelis no mahatonga ny fanjakana vignitra amin'andro io satria mizaka ny raha marina, fijaliana amina jiro, fijaliana amin'ny tsy, fijaliana amin'ny tsy, tsisy raha tsy ijaliana à Madagascar amin'izao fotoana izao. Na raha hohanina aza dia manahirana karaha ino. Za zao mba tadidiko mi, tadidiko mi karakory Toamasina zany taloha. Zaho avy Nosy Benala ary, Izaho voalohany nandeha ta Toamasina tagny, tamin'izaho nagnano basket tamin'ny lycée Moramanga, de aha, mandeha Toamasina zany taloha, nandeha train zaho nandeha takagny aho, mandeha Toamasina zany taloha de hitanao de aha, ville be Toamasina zany, ay, Toamasina zany taloha feno ino ty jacaranda sa ino, ay, zany cité Beryl Rose zany, cité Canada zany, i. Ambiance tany Toamasina tamin'ny andro taloha zany, ary raha tsy ela aby anie zany e, tsy ela aby zany, tagny amin'ny des années 80 tagny zaho nandeha takagny, de tegna hoe Toamasina zany managny maha izy anazy zany, tegna niaigna le olona tamin'izany fotoana zany, za madinika viavy mahita anao mandeha scooter, mbola tamin'izany fotoana zany mbola nalaza i ino moa zany patte d'éléphant, drigy, scoubidou maventy be regny, ah, zay za madinika avy Nosy Benala mianatra Toamasina. Akagny. Efa mody Nosy Benala ary zany tsy mpitan-dalitra zany. Mivony ianao miaro amin'ny alambiavy mandeha mianatra Tamatave akagny satria agnambo be Tamatave zany tamin'izany fotoana zany, agnambo zany. Hay, i fiainana ta Toamasina zany a, tegna zovy tsy nagniry Toamasina tamin'izany fotoana zany fa akaza izy amizao, akaza Toamasina amizao, avy amin'ny raha nindry lahy mpagnano politika io. Potiky Toamasina amizao, insécurité, i lalana tsisy raha manjary, i ino moa zany anao mba hizodizody agnalagnalam-pasika akagny anao viten'olona anie anao e, tombo loatra le fahantrana, tombo loatra le fijaliana Toamasina, ary zany no mahatonga olona mizaka akeo fa ary zalahy fitondram-panjakana au lieu de hoe hiteno ny fijalian'ny vahoaka ohatra au lieu de hiteno ino raha marary ny vahoaka, ny anjareo ndraiky samboriny, zegny mizaka ndraiky samborina mba raha zay tsy mizaka. Zany hoe mieritreritra zareo fa zany ny vahaolana amle raha? Mieritreritra zareo fa zany ny vahaolana? Tsy vahaolana zany an, fa mikiky izy akeo, mikiky i raha marary olona jiaby akeo oa agnaty fo akato. I fizahana jiaby akeo miaritry olona satria zareo mbola managna basy, ny any zareo mbola managna basy. Mbola managna basy zareo ny any ary olona firy moa managna basy eo akao ay de miaritra olona ka zareo mieritreritra fa vahaolana zany zegny mizaka de samborina zegny mizaka satria mafy raha mahazo olona fa olona io refa mafy loatra raha mahazo ananjy io a ndraik'andro ndraik'andro a de efa tonga amle fotoana le hoe rien à perdre anao refa tsisy raha volomana kosa anao rien à perdre anao igny a amin'igny No ny tegna mipoaka le raha fa ny any mbola aha iry any mizaka de samboriko iry any mizaka fa fatahorana io ay ka misaotra na anandreo avy Toamasina ny amin'ny mobilisation nareo amin'ny fagnampianareo any Tambokaraka amin'ny tsena igny misaotra isaorana anareo amin'ny fihetsiketsehana ataonareo maneho nareo fa miaraka amin'ny Mikaelisy Ka ny raha mba tiako bitika foana zany de hoe magnino ma zany ny olo maventy a Toamasina tsy mba magnano déclaration na mba magnano fihetsika amle raha. Hay, misy sénateur avy Toamasina, Misy viavy zegny a tegna marivo be any ary Andry Rajoelina kô na tsy tononiko aza agnarany a de fantanareo fantanareo hoe zovy tiako zakena zany. Misy koa akô ministra na miaramila olo avy Toamasina avy zany olo maventy ntsaina avy zany a fa magnino zareo tsisy mizaka satria zareo mieritreritra fa i tombotsoanazy niany igny Ny any igny mahazo villa izy mahazo quatre quatre any de ambaranjareo fa vitan'igny fiaignana fa tsy vitan'io zareo fiaignana mangataka anreo olo maventy a Toamasina mba agnano intervention amle raha nareo misy de marivo de marivo ny fitondrana akô ary agnatin'ny fitondrana akô mangataka mba tsy hisian'le raha mba amboary koa le le raha ity fa ny anareo anie vita anie fiaignana anareo e ny any anareo ny mahazo quatre quatre mbana villa ny anareo ny any Vitsy fiainanareo a! Raha efa tsy ho ela aby any nareo akeo e! Ka tokony mba araraotina amin'ny mba fanagnanareo toerana tokony mba misy raha tokony ataonareo agnatin'le raha fa aza avela amizao a ny Toamasina, aza arianareo a ny tany niavianareo ay! Zegny ny ny raha angatahiko. De ny raha angatahina koa angamba ny amin'ny fitondram-panjakana de raha ohatra raha ka nisy fahadisoana indraiky na nin'olona avy Tamatave, nin'olona avy an-tanana akagny an, dia tsara angamba raha ohatra hoe mba fampitandremana ny atao aminanjy hoe aza nina koa za magnaraka i raha ninao ty, satria na i Mikaelisy anie tsy nahafantatra aby hoe ny raha zakeny anie tsy mety raha zakeny e, mety tsy fantany aby hoe ny raha zakeny iny ka ka eritreretin'olona fa fanonganam-panjakana, eritreretin'olona fa fitaritana fikomiana. Tsy nieritreritra an'izany izy ka mety voazaka le raha de mety fahadisoana de mangataka zaho aminareo fitondram-panjakana hoe avy agny raha i raha zegny fa tsy mahasoa anareo fitondram-panjakana i raha io ary tsy mahasoa ny ino moa izy zany ino moa tsy mahasoa ny ny olona avy Toamasina koa ay mba mangataka hoe aleo hilamina zany le raha e ay azonareo afaka azonareo atao ny miziriziry amle raha fa tsy ny any Tsy maregny, ndraiky andro akagny a, tsy maintsy mbola hisy raha hipoaka fogna akeo. Ka mba tsy hisian'ny olana, mba tsy hisy tsy hampitatra raha, de aleo aleo ry zalahy mba hoe mba amena ananjy ny avertissement, amena ananjy hoe calme anao zandry, ay, fa tsy mety ny raha ninao igny a, de mba ino moa zany samy vitavita amizay de samy milamina antsena, samy milamina na ny vahoakan'i Toamasina, samy milamina ny fitondram-panjakana de samy eketo. Zegny zany raha mba angatahiko. De hafatra farany angamba ny amin'ny i Mikaelis de ah zandrilahy a, tsy reka anao, hitanao angamba ny olona jiaby a Toamasina akeo mihetsika sy mizaka ny raha tiany zakena mikasika ny fandehan'ny raha tsy rariny mahazo anao io a, fa ambony foagna moral anao, ambony foagna moral anao a, fa tsy very anao, tsy adinon'ny olona Toamasina anao. Ary ny hira nataonao an, sao dia anao mieritreritra hoe zakazaka fahatany an, misy dikany. Misy dikany raha mandalo amin'izao io, magnetsika raha. Ary zegny anie mahatonga an'zareo manambotra influenceur satria fantanjareo fa important le mizaka. Misy manko mizaka hoe aha tsisy action nareo fa miwalawala fogna am facebook akeo, balaoasy fogna am facebook akeo. Matoa zay am facebook samborin'ny fanjakana de fantanjareo fa action le raha. Fantanjareo fa mahaventy ny raha zakena amin'ny facebook, raha maventy. Hoe tsy vitany aha za hizara pizza ary, ah zao mba magnano an'izao, mba magnano an'izao, magnano kaka la la canal ary, fa ny raha zakena influenceur am facebook de raha maventy matomboka, zegny mahatonga anjareo matahotra an'io ka, zegny tiako zakena aminao Mikaelis a, i raha naninao a, aza manegnina am raha naninao. Aza manegnina anao fa misy dikany regny, efa nagnano anao aminy ino moa zany, amy vahoaka, ary vahoaka tsy agnadigno anao. Zegny zany izy fa de samy tsara aby daholo e, samy tsara aby daholo de aketo antsaina mandigny anazy, mandigny fahendrenjareo ambony akao. Eky, veloma aby.